Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Beurre Montfleury, manolotra anao ny logité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. tafaraka eto amin'ny logité indray isika amin'ny ity alarobia 20 meraka 20 ity tompoko lasy tompoko vavy manolotra ny arahaba ary manasantsika mpanajana naraka izay famparalam-baovao izay hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreamin ho arahantsika vetrany ary ny lohatenin'ny vaovao nisongadina ho an'ny androany. Takin'ny firaisan'ny monim-pirenena ny fahavitrian'ny fandraisana anjara ny tanora sy ny vehivavy amin'ireo rafitra fikaonan-doha ifotony mba hisy tokoa ny fitantanana ara-demokratika sy ny fitondrana tsara tantana. Mpanao gazety miisa 20 avy eto amin'ny faritra Analamanga no nanao fangatahana karatra matianina ny 770 tamin'izy ireo no nankatoaviny teo anivon'ny comité paritaire régional ny 70 kosa no laviny. Taterina amintsika tao anatin'ny logité ny akon'ny fanaovam-bakisiny ireo solombavambahoaka izay no tanterahana androany tolakandro. Mitoetra ny kosa ny tsindry ataon'ireo firenena manameloka ny fanodinana fiaramanidina nakao Minsk renivohitry ny Belarus isamborana mpanohitra fitondrana iray nikasa hiazo an'i Lituanie. Isan'ny hitantsika tao anatin'ny laona ihany koa ny vaovao mikasika ny fanamariana ny andron'ny Afrika izay nanome lanja ny zavakanto sy ny kolontsaina ary ny vakoka. Olanina androany eny anivon'ny antenimieran-doholona ny lalàna mifeny izony mpanohitra na ny onevina mikasika izay indrindra ny mpamakafaka ara-politika toavina Ralambomahay. Maro izy ny lafitsarany amin'ny fandaniana io volavolan-dalàna natolotry ny solombavambahoaka Brunel Razafitsiandrofio isan'izany fahafahana manomana sahady ny fifidianana ho filoham-pirenena afaka roa taona satria ny filohan'ny mpanohitra dia afaka hirotsaka ho fidiana ihany koa amin'izay fotoana izay. Afaka manova tanteraka ny lalam-panorenana ihany koa raha lany io lalàna ho an'ny satan'ny mpanohitra io ho hiatrany toavina Ralambomahay. Hitsangana amin'izay ny androm-panjakana ho an'ny mpanohitra isan'ny lafitsarany ho an'ny fandaniana ilay lalàna vaovao izany araka no tenen'ny toavina Ralambomahay mpamakafaka ara-politika. Izy kabinetra manokana mihitsy ho an'ny filohan'ny mpanohitra. Mitovy azy dia ilay taloha zany na tsy solombavambahoaka ary dia afaka manao filoham-panohitra. Izany hoe raha ohatra zany ianao ilay resy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena dia ianao afaka manao filoham-panohitra. So ianao zany raha ohatra ka faharoa ianao dia tsy afaka manao filoham-panohitra koa ianao nefa ny vahoaka rehetrarehetra dia nifidianao afa-tsy ary ianao rery no tafakatra tamin'ny fifidianana faharoa zany fiodinana faharoa. Dia mahagaga ihany ilay izy hoe tsy maintsy olona solombavambahoaka no lasa mpanohitra nefa ny solombavambahoaka izany circonscription anankiray. Olom-boafidy no hisalotra ny andraikitra mahafilohan'ny mpanohitra ho hiatrany toavina Ralambomahay. Anatin'io lalàna vaovao io koa tsy maintsy solombavambahoaka vao afaka fidiana. Tokony olom-boafidy ihany koa araka izany ny praiminisitra ho hiatrany izy. Miaina kosa nefa ny fahefana sy ny zon'ny filohan'ny mpanohitra raha oharina amin'ny lalàna teo aloha izay nolaniana tamin'ny taona 2012. Ohatra amin'izany, tsy mahazo manendry olona ao amin'ny seny intsony ny filohan'ny mpanohitra raha afaka nataony izany teo aloha. Afaka ho antoko maromaro no hivondrona ao amin'ny antoko-mpanohitra. Indrisy ara-dalao ihany ilay izy satria ahafahana manomana fifidianana izy io. Izany hoe
ny filohan'ny mpanohatra eo dia raha ny tokony ho izy lasa ho kandida ihany koa. Zany hoe manomboka amin'izao roa taona alohan'ny fifidianana zao zany dia efa afaka manomboka ny fampelezan-kevitra satria efa isy filoha mpanohatra raha faharoa zay. Fahatelo dia fotoana ihany koa zao anitsinina ny lalam-pandroenana na novana tanteraka ny lalam-pandroenana satria zao rehefa ilatsaka ny filoham-pirenena Andry Rajoelina zany ka ilatsaka koa ny lehiben'ny mpanohitra dia voatery miala ny filohan'ny repoblika satria zay no anaty lalam-pandroenana. Nefa ny le filohan'ny mpanohitra tsy voatery miala dia mety dia azo ovaina amin'izay zany zao lalava hoe samy mijanona amin'ny toerana izy ireo satria samy manam-pahefana satria loza ihany koa tia maniova manana filoham-pirenena solo-toerana tsy dia tena mety amin'ny fitondrana malagasy. Efa natsidika io lalàna io ary saika ho laniana tanatin'ny fivoriana natao tamin'ny aogositra 2024 nahemitra izany satria tsy ampy ny fotoana andiniana ilay lalàna. Araka ny lalam-pandrenana hiatra amin'ny sena koa ireo volavolan-dalàna laharana 1.70 hatramin'ny 7.70 mahakasika ny antenimieran-doholona ireo. Ambany dia ambany ny taham-pandraisana anjaran'ireo tanora sy vehivavy amin'ireo rafitra fikaonan-doha ifotony takin'ny firaisamonim-pirenena nefa izany mba izy tokoa ny fitantanana ara-demokratika sy ny fitondrana tsara tantana satria maro anisa ny tanora sy ny vehivavy eto amin'ny firenena. Vahaolana maro no naroson'ireo firaisamonim-pirenena mandritra ny avory ho an'ity taona ity. Mitatitra ny vaovao mikasika izay Andry Lalana Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Tsy misy tanora latsaky ny 30 taona mihitsy ireo soloaham-bahoaka sy olona eto amintsika. Latsaky ny 500 no mba tanora amin'ireo ben'ny tanàna manerana ny nosy araka nambarana ireo firaisamonim-pirenena. Ambanin'ny 100 izany ny taham-pandraisana anjaran'ireo tanora sy vehivavy amin'ireny fanakalozan-kevitra entina anapahana hevitra eto amin'ny firenena ireny. Maro anisa nefa ireo vehivavy sy tanora eto Madagasikara. Ny lesoka aloha zany mazava ho azy misy ny lesoka alohany izay ataoko hoe fa lovaina tamin'ny fomba mampanaotsika. Izay azo lasaina hoe manome vahana kokoa ny lehilahy sy ny olon-dehibe ny ray aman-dreny eo amin'ny sehatra fanapahan-kevitra sy ny sehatra fandraisana andraikitra eo amin'ny sehatra eo anatin'ny ivon'ny ankonana fa na ihany koa eo amin'ny fiarahamonina ka lasa teo anivon'ny firenena izay. Misy ihany koa nefany ny ataoko hoe lesoka avy aty amin'ny resaka fanabeazana mihitsy sy ny fomba fitatahana ny firenena izay sy tena manome an'izay sehatra izay ahafahan'ny tanora sy ny vehivavy mandray andraikitra eny fotony. Ary misy moa mazava ho azy zany ny tsy fahampiana fivoahana eo amin'ireo totam-pahalalana sy ny atotam-baovao izay ahafahan'ireo tanora sy vehivavy ireo tena mandray andraikitra ary izay no mahatonga an'ilay ataoko hoe lohateny lohan-kevitra lehibe anankiray hoe ahoana ny ahafahany olom-pirenena rehetra mahazo antotam-baovao marina sy mari-potitra amin'ny fotoana mety mba ahafahany mandray andraikitra eo amin'ny fiainam-pirenena. Rehefa tsy omena sehatra sy tsy mahazo sehatra amin'ireo fanakalozan-kevitra sy fikaonan-doha ifoton'ireo tanora sy vehivavy dia tsy ho tratra ny tena fitantanana ara-demokratika sy ny fitondrana tsara tantana. Na izany aza dia mila rovana ireo fahavononana sy finiavana aneho hevitra araka ny transparency internationale. No maria ny filopana tanteraka ny transparency ihany koa fa tsy azo tohinana ny zo fototra toy ny fahalalahana aneho hevitra sy hisitraka vaovao. Eo ny fanajana ny lalàna aloha voalohany indrindra amin'ny lafiny rehetrarehetra fa eo koa fampisitrahana vaovao ny daholobe dia izay no anisan'ny lohahevitra anankiray ny entinay ao anatin'ny avoria hoe mba lanio amin'izay tompoko ilay lalàna ho an'ny zo fantatra na loi sur l'accès à l'information publique zany. Io vahaolana anankiray amaha olana maro misy amintsika eto Madagasikara. Vahaolana anankiray hoentina ihany koa dia ny fanosehana ny fandaniana ilay lalàna miaro ny défenseur des droits humains mpiaro ny zon'olombelona. Rehefa voaharo tsara olona ireo izay manampy amin'ny sehatra be dia be ao anatin'ny firenena dia miaina arak'izay ihany koa ny olana mianjady amintsika amin'ny andavanandro. Sosokevitry ny firaisamonim-pirenena ihany koa ny fahafahan'ny olom-pirenena azo ireo antotan-kevitra mahakasika amin'ny fitantanana ara-panjakana. Ny fahazoana valiteny sy ireo antotan-kevitra ireo ao anatin'ny fotoana faran'izay aingana. Tsy ilana fanomezana ny antony manokana anaovana fangatahana. Ny fahafahan'ny mpangataka metraka fitoriana raha misy fandavan'ireo tompon'andraikitra anomeny antotan-kevitra ary ny fisiany lalàna miaro ireo mpiaro ny zon'olombelona.
Fampanoa gazety miisa 720 avy eto amin'ny faritra Analamanga no nanao fangatahana karatra matianina. Ny 470 tamin'izy ireo no nankatoaviny teo anivo ny comité paritaire régional, raha ny 420 kosa no lavina. Mbola miakatra comité paritaire central ihany anefa ireo 470 nankatoavina ireo, ka ity farany no mandray ny fanapahan-kevitra farany amin'izay tokony ahazo ilay karatra matianina maha-mpanao gazety. Mitondra ny fanafom-baovao mikasika izay Ianarabarisoa sy Misara Safinjatovo. Mpanao gazety 720 no nisoratra anarana nandefa ny antontan-taratasy ahafahana mamoaka ny karatra matianina amin'ny asa fanaovan-gazety. 230 amin'ireo nanatra antontan-taratasy no mpanao gazety miasa amin'ny Haino Amanjery tsy miankina, raha miasa amin'ny fanjakana ny 230. 430 kosa ireo mpanao gazety zokiolona. 470 tamin'ireo antontan-taratasy voaray no azo raisina araka ny fanazavana, ary 410 no lavina. Anatin'ny raison de refus misy tsisy diplôme, tsisy expérience, misy tsisy expérience mihitsy dia ny diplôme tsy anatin'ny tsy anatin'le communication na journalisme, fa ohatra hoe malagasy dia ohatra hoe correcteur dia mila misy an'izay zany le izy. Dia ny zavatra any an-tanana amin'izao anitanako manokana mihitsy moa zany za ihany koa moa zany filohan'vehivavy mpanao gazety any an-tanana dia aleo régularisena indrindra isika web any amin'ny tribunal, any amin'ny ordre des journalistes rehefa mipetraka, dia aveo ihany koa ministère logiquement tokony mandray antsika amin'izay mba fantatra le izy. Mangarahara ny fikirakirana ny antontan-taratasy araka ny fanazavana. Isy ny famoahana ny listra ofisialy aoriany ny fandiniana ny listra eo anivon'ireo komity mpikarakara. Manana anjara lehibe amin'ny fananganana ny biron'ny olafitra vaovao io listra ho avoakio. Zay no listra zay definitive zay no entitsika mifidy amin'ny fotoana atongavan'ny fifidianana zay ho filohan'ny olafitra sy ny mpikambana ao aminy. Fa ny ayamako dia hoe dahoana le karatra aloha zany tsy miexiste iny anatin'le fifidianana, fa ny listra definitive no mametraka ny fifidianana ary ekeny CPC sy ekeny CPR io listra definitive satria mbola ifampiantso zay. Tsy voahaja amin'ny ankapobeny fempotoana fanaterana ny antontan-taratasy hoy ireo tompon'andraikitra, fanoraisina avokoa ireo izay nanatitra izany. Manamarika ny fikatonan'ny fandraisana antontan-taratasy ity fanambarana natao androany ity. Ny zavakanto, ny kolotsaina ary ny vakoka fanohitra nanganana ny Afrika tadiavintsika. Io no lohahevitra nanamariana ny 20 Mey izay natokana ho andron'ny Afrika, firenena isan'ny namolavola fandaran'asa ho fampiroboroboana izay kanto izay ihany koa i Madagasikara, ary isan'ny ezaka vita ny fampidirana ny kabary sy ny hiragasy ho isan'ny vakoka tsy tamasy eo anivon'ny UNESCO. Nanamafy kosa ny solotenan'ny vondrona afrikanina eto Madagasikara fa mitarika eo amin'ny fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toekaren'ny kontinanta ny fanandratana ny harena ara-kolotsaina afrikanina. Varantsika ny fanampanazavana. Manamarika ny 750 taona ny vondrona afrikanina, ny fanamariana ny andron'ny Afrika izay nomariana omaly 20 Mey, miompana amin'ny lohahevitra hoe ny zavakanto, ny kolotsaina ary ny vakoka fanohitra ananganana ny Afrika tadiavintsika. Ho an'ny Madagasikara manokana, maro ny fandaran'asa no volavolaina ho fampiroboroboana ny kanto. Ohatra amin'izany ny fananganana Akademia Nasionaly ny zavakanto sy ny kolotsaina, ny fikarakarana fifaninanana nasionaly ho an'ny tetikasa mendrika momba ny kolotsaina sy ny famoronana industrialy, ary ny fanomboana ny fikarohana siantifika mifandray amin'ny lohahevitra hoe velominy soatoavina kolotsaina malagasy. Le kabar, cet art oratoire malagasy, et le hiragas, l'opéra populaire ancestral, ont été inscrits dans la liste représentative du patrimoine immatériel de l'UNESCO. S'agissant de la création de mécanismes nationaux et l'engagement des négociations pour le retour de biens et patrimoine culturel du continent africain, les démarches de Madagascar ont permis de rapatrier certains biens à valeur historique importante qui ont été spoliés durant la colonisation. De plus, un appel a été lancé à toutes les personnes résidant à Madagascar ou à l'étranger qui détiennent des objets de valeur historique
ou culturelles malagasy pour qu'elles entrent en contact avec les autorités compétentes en vue de leur restitution. Na eo aza ny takaitra ny valanaretina Covid, ny fanomezan-danja ny zavakanto, ny kolotsaina ary ny vakoka dia tokony ho voamaika hanampy ny Afrikanina hanao tombana ny fametrahana ny demokrasia, ny fanjakana tsara tantana ary ny fahaleovantena ny fitsarana. Isan'ny nisongadina kosa io tamin'ny lateny ny solotena manokana ny vondrona afrikanina eto Madagasikara. Nous avons eu la chance ici à Madagascar d'assister à l'inauguration du palais de la Reine Rouve après sa rénovation au retour historique de la couronne du Daïs royal de la Reine Ranavalona III, et nous avons eu l'opportunité de suivre aussi à distance la parade des 22 momies royales pour l'ouverture du nouveau musée du Caire. Nous avons également suivi le retour au Sénégal du sabre, arme historiquement symbolique ayant appartenu à l'entourage d'Al-Hajj Omar Tol, un chef de guerre érudit musulman qui avait conquis au XIXe siècle un immense territoire à cheval sur le Sénégal, la Guinée et le Mali. Mesdames, Messieurs, l'Afrique est entrée dans l'histoire à travers ses talents, sa culture riche et diversifiée, ses œuvres. Antenaina fa ampiarina ho iatrany ny solotena manokana ny vondrona afrikanina eto amintsika, ilay toromarika ny fanarahany ny filoham-panjakana afrikanina, mikasika indrindra ny fanokanana ny iray isan-jato ny teti-bola nasionaly ho an'ny zavakanto, ny kolotsaina, ny vakoka ary ny fampandrosoana ny toe-kareny ny famoronana. Iompana amin'ny lafin'ny fahasalamana, indrindra ny vaksiny, ny fanonefitry ny Covid sy ny tarehimarika tsara ho fantatra maneho ny fivoaran'izay valanaretin'izay eto Madagasikara ary ny maresaka iraisam-pirenena kosa ny vaovao antsika ato anatin'ny Actu. Tontosa Androany Tolakandro ny fanaovam-bakisiny ireo solombavam-bahoaka na voasoratra anarana. Mahery ny 30 no tao anaty lisitra miaraka amin'ny mpiasan'ny fahasalamana eo anivon'ny antenimiran-doha olona. Mbola mitohy kosa ny fandraisana ny anarana izay solombavam-bahoaka mbola vonona ny roso amin'izay fanaovam-bakisiny izay. Ny akon'izay vaovao izay kosa no tateriny Fenoajariana sy Doda Rajarinjato amintsika. Iny no fatram-bakisiny voalohany nomena ny solombavam-bahoaka tetỳ anivon'ny antenimiram-pirenena androany. Nahazo alàna hanao vakisiny ny solombavam-bahoaka ary nalalaka amin'ny safidiny hanao na tsy ny vakisiny izy ireo. Mahasolombavam-bahoaka anay moa zany dia vonona ny tenako hanao an'izay vaksiny izay satria mba tsy hitsihany ny resabe eto amin'ny firenena satria ny vaksiny anie misy foana ny karazana vaksiny hatramin'izay ary matoa no afarany io dia tsara. Safidy tokoa moa vaksiny facultatif araka ny teny baiko. Ny safidy ny hanao vaksiny satria ny antony voalohany fiarovana ny tenako, fiarovana ny hafa ihany koa. Ary mino aho sy matoky fa tsy hanao baty mafana ny vahoaka malagasy ny fitondrana ka dia noho izay ny atokisako matoky ny fitondrana dia misoroka ny aretina ho an'ny tenako araka ny tenako teo sy ny rehetra. Mba ho fitandrona amin'ny fahasalamana sy fiarovana koa zany ireo mpiara-miasa rehetra sy mpiara-monina amin'izao fahatongavan'ilay valanaretina izao. Zany hoe ny raharesina zany fanapa-kevitra mba ahafahana miaro ny tena aloha dia mba ahafahana koa zany miaro ny manodidina ny tena. Ny tahotra moa zany dia fanaka ny fahamarinana rehetrarehetra. Ny fahamarinana ohatrana manokana zao dia fanaparovana analizy aloha alohan'ny nanaovana izy ity. Dia efa nanome tokony dokotera afaka manao ianao dia efa afaka zay tahotra zay. 20 totaliben'ireo nisoratra anarana teo anivon'ny antenimiram-pirenena ka ny 30 amin'ireo no solombavam-bahoaka, ny hafa kosa dia ampiasan'ny fahasalamana sy ny tafika. Nisy no tsy nahavita ny fisoratana anarana ireo député fa tonga tety antoerana nanao ny vaksiny. Mbola mitohy ho an'ireo olona nokendrena voalohany ny fanaovam-bakisiny araka ny fanazavany tale misana ny vaksiny ary efa misokatra ho an'ny daholobe izany ankehitriny. Zany hoe raha mbola misy tianao ireo voafaritra teo aloha atao hoe laharam-pahamehana na cible prioritaire, izy moa izy ireo ilay mpiasa amin'ny fahasalamana, ny
mpitandro ny filaminana ny be antitra sy ireo marefo mbola mitoetra reny raha mbola misy tianao an-tsitrapo ka tapa-kevitra anao mbola afaka mandeha fa kosa efa mitatra amin'ny ataontsika hoe population générale le zavatra misy dia anisan'ny misongadina sy voalohany amin'ireny koa ireo le ataontsika hoe travailleurs sociaux le misehatra miasa mifanerasera amin'ny fiarahamonina dia tafiditra ao daholo zany ireny lazaintsika ny pompier, ny pénitencier, ny agent communautaire azo lazaina zany koa satria ireny mpisehatra ara-piarahamonina sy ny maro hafa rehetra. Salan-taona dia ny 17 taona miakatra zany tafiditra ao daholo. Isan'ireo afaka manao vaksiny koa ireo mpanao gazety araka ny fanazavana eny anivon'ny komina sy ny fesana no ataon'ny fisoratana anarana ary manaraka fandaminana 9 herinandro hatramin'ny 12 herinandro aorian'ny nanaovana ny fatra voalohany no andraisana ny fatra faharoa. Misafito ireo lavon'ny Covid ho an'ny omaly talata 20 Mey, 420 kosa ny fitiliana natao, 12 ny tranga vaovao ary 700 ny sitrana soamantsara, 570 ankoatr'izay no mbola manaraka fitsaboana ka ny 12 amin'izy ireo no manana fahasarotana amin'ny sorotraretina raha ny taremarika nivoaka androany tolakandro. Indro ary ny antotanisa maneho izay fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara izay. Tamin'ireo fitiliana natao miisa 473, 12 ireo tranga vaovao, 700 ireo sitrana soamantsara ary 7 no namony ainy ny talata 15 Mey, 2024. 570 no manaraka fitsaboana ka ny 200 no manana tranga misy fahasarotana. Avy eto Analamanga ny 17 tamin'ireo tranga vaovao, ny 13 amin'izay teto Antananarivo renivohitra, 5 tany Avaradrano, 4 tao Atsimon-drano, 3 tany amin'ny distrika Anambotra Atrimo. 470 ireo sitrana soamantsara ho an'ny faritra Analamanga ary misy 3 no namony ainy. Isan'ny Niambo omaly 15 Mey, ny sekretera jeneraly ny Antoko Monima, ny profesora Rabearimanana Gabriel. Maître de conférence teny amin'ny université n'Antananarivo ihany koa izy ary efa sotsabe ny fakulten'ny soratra sy ny siansa mahaolona. Toy izao kosa ny taremarika maneho ny fivoaran'ny Covid tany amin'ny faritra hafa. 2 ny tranga vaovao tany Atsinanana, ho an'ny Diana, 2 ny tranga vaovao, 3 no sitrana. 2 no lavo ny valanaretina tany Alotra Mangoro, 4 ny tranga vaovao, 15 no sitrana ary 2 no notomandry tany Matsiatra Ambony. Faritra Vakinakaratra, 2 notomandry. 3 no sitrana soamantsara tany amin'ny faritra Isava, 4 no sitrana tany amin'ny faritra Tsimondrefana. Vatovavy-Fitofonany, 2 ny tranga vaovao. Faritra Menabe, tranga vaovao 1, 2 sitrana soamantsara. Amoron'Mania, 2 ny tranga vaovao. Faritra Bongolava, 4 sitrana soamantsara. Faritra Nalanjorofo, 2 no sitrana soamantsara. Faritra Nosy, 3 ny tranga vaovao, 4 sitrana soamantsara. Iorombe, 2 no sitrana soamantsara, 2 ny tranga vaovao. Itasy, 2 ny tranga vaovao. Androy, 2 no sitrana. Melaky, 2 no namony ainy, 2 no sitrana soamantsara. Ary ny faritra Sofia, 4 ny tranga vaovao. Nanomboka ny 13 Marsa 2024 hatramin'ny talata 15 Mey 2024, 224 ny isan'ireo efa nitondra ny tsimokaretina eto Madagasikara. 774 ireo sitrana soamantsara, manome ta 4,5 isanjato. Miisa 7,700 kosa ireo notomandry lavon'ny Covid, manome ta 2,7 isanjato. 2,7 sy roa hetsy kosa ireo fitiliana vita hatr'izay.
fa manany amin'ny mety idirana amin'ny andiany fahatelo amin'ny fiatrehana ny valanaretina Covid ny any Brésil amin'izao mihoatra ny 5,4 izay fefy napetraka ny antotanisa mirakitra ireo lavon'ny valanaretina hatramin'ny volana marsa 2020 hatramin'izao nefa mbola mahazo vanatra ny valanaretina any an-toerana 370 no lavo tao anatin'ny 420 rafarany raha 357 kosa ny tranga vaovao etsekelan'izay dia mampanantena ny filoha breziliana Jair Bolsonaro fa tsy ho ela dia hifarana ny fiarahan'ny mponina miaina amin'izay Covid-19 any Brésil izay efa nanokatra hetsika ho fanamariana izany azy izy ny farany herinandro lasa teo. Nahatratra telo amin'ny 740 ireo lavo ny valanaretina Covid-19 tao Brésil tao anatin'ny 420 ora. Mitotaly 1,30,4 izany izao no efa lavo tao an-toerana hatramin'ny volana marsa 2020 raha ny tatitra nataony teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana ny an-toerana. Manahy amin'ny mety hatrehany indray ny andiany fahatelo amin'ity valanaretina ity ny ao Brésil satria efa mandingana ny 5,4 izao ireo maty. Mariana fa ahitana mponina mandidina ny 12,900 tapitrisa ao Brésil amin'izao. Ny 9,10 tapitrisa amin'ireo dia efa tratra ny valanaretina avokoa. Tafiditra ao anatin'io salanisa io, ireo olona miisa 3,707 voarakitra tao anatin'ny indray andro monja. Hatramin'ny nanomboan'ny volana May lasa teo, saika mitovitovy avokoa ny tahan'ireo fitiliana miabo any an-toerana. Mety hisy fiantraikany amin'ny isany maty amin'ny herinandro avy anefa izany, raha nambaran'ireo manam-pahaizana any an-toerana. Avy amin'ny fanalefahana ny fepetra-sakana tao amin'ny faritra maro tao Brésil, izay notapahana tamin'ny volana ambony no antony nahatonga izao tranga izao, raha ny hevitra izy ireo. Antony hafa mety nahatonga izany koa anefa, ny fidirana amin'ny vanim-potoanan-dririnina raha ny nambarany. Hatreto aloha, mandidina ny 2,7 tapitrisa ireo olona nisitraka ny vaksiny fatra voalohany any an-toerana. Mbola ny 20,4 na ny ampahadim'ny mponina ihany anefa izany. 2,20 tapitrisa amin'ireo kosa no nisitraka ny fatra indromiataona. Manoloana izao tranga izao, nampanantena ny vahoaka ny filoha breziliana Jair Bolsonaro fa ho amafisina hatrany ny ady atao amin'ny arety mandringana ary farana tsy ho ela ny Covid-19 ao Brésil. Ho fanamarinana izany dia nisy ny diabe nataon'izy ireo tao a Rio de Janeiro tamin'ny kodiaran-droa ny alahady lasa teo. Tsy nanao arotava avokoa ireo nanatrika izany. Nalefa mivantana tao amin'ny pejy Facebook ofisialin'ny fanjakana any an-toerana izany. Vory maro ireo olona nijery ity hetsika ity. Ny araban'ny filoha no sady nanofahofa saina ho marika ny fandresena ny valanaretina sahady ny hevitra izany raha ny nambaran'izy ireo. Eo amin'izay maresaka avy any ivelan'izay hatrany mitoy ny tsindry ataon'ireo firenena manameloka ny fanodinana ny fiaramanidina nakao Minsk renivohitry ny Belarus isamborana mpanohitra fitondrana iray izay nikasa hiazo an'i Lituania efa niatra ny sazin'ny vondron'ny firenena mpiambana nanakatona ny faritra nabakabaka ho an'ny fiaramanidina Belarus tahak'izay ihany koa ny tsy andalovana fiaramanidina hafa ao amin'ny faritra anabakabaka Belarus. Le drapeau bélarusse remplacé par l'étendard. Nofoloina ny fanevan'ny mpanohitra fitondrana ny saim-pirenena Belarusa izay miatrika ny fiadinany amboara-maneran-tany taranjahoke any Letonia. Nanohitra io fanapakevitra io ny tompon'andraiki sara-panatanjahantena saingy taratry ny tsy fisiana fanohanana any Belarus ity. 3 andro taorian'ny fanodinana ankery ny fiaramanidina nitondra ilay mpanao gazety sady mpanohitra fitondrana Roman Protasevich no niatra ny sazy avy amin'ny vondrona Europeanina sady narahan'ireo kompania mpitaterana. Tsy misy fiaramanidina mandalo ny faritra abakabaka Belarus intsony zao. Namoaka sary mampiseho izany mihitsy ny filohan'ny filan-kevitry ny vondrona Europeanina Charles Michel atao amin'ny tambazotra Twitter. Tsy ampy ampitolefika ny filohan'ny Belarus Alexandre Lukashenko izany anefa saingy manana fanantenana ny tanohitra. Manaramaso any Belarus ny firenena demokratika, mitoka-monina ara-politika izao i Lukashenko. Eo ihany koa ny sazy sy ny fanentanana ny olona manoloana ny zava-mitranga na koa fikarakarana atrikasa ho an'i Belarus. Everiko fa manaitra ny sainy tsirairay fa no manana fifidianana vaovao izany hoy izy Svetlana Tsikhanouskaya izay efa nirotsaka ho vidiana ho filohampirenena.
nanaitra ny maro ihany koa ny fanambarana nataony Roman Protasevich niaiky ny fandraisany anjara tamina hetsika tao Belarus mantsy ny tenany saingy milaza ireo akaiky azy fanamboariny ny horonan-tsary iny no sady ny harany herisetra ilay tovolahy ny sariny namany ray izay navoaka ihany koa. Nitaky fanokafana famotorana mikasika ilay fandinana fiaramanidina ny OTAN hivory mikasika an'io ny filan-kevitry ny fandriam-pahalemana eo anivo ny vondron'ny firenena mikambana. Manandanja ny fiara-mientany tsirairay ho an'ny Lituanie izay firenena hipetrahany Roman Protasevich. Ilaina ny manome havatra mafonja ho an'ireo mpanao dijadona ao Belarus ho an'ny Lukashenko hoy ny ministra raharambaniny lituaniana afapo amin'ny fiara-mientany États-Unis sy Europa manoloany ty raharaha ity ny tenako izay raha teo ny tanjon'ny diplomasia anay mba ho raharaha iraisam-pirenena ity tranga ity. Itsankilany kosa mbola miaritra ny tsindry iraisam-pirenena ny filoha Lukashenko efatra amin'ny volana aogositra 2024 no nisy hetsika fanoherana tao aorian'ny fifidianana filoham-pirenena tany an-toerana saingy tsy nahitana fisokafana mihitsy ny fitondrana izay nitoriany. Tombo kokoa aza ny fisamboran'olona. Mitoetra ny fiarahantsika tao anatin'ny Le JT miverina amin'ny laoniny nanomboka ny zoma teo ny fakan'ny SMA ny fako miankina eto Antananarivo renivohitra rehefa nilamina ireo antota taratasy rehetra ahafahan'ny CUA sy ny SMA manao izany manodidina ny 320 hatramin'ny 30 iseo ny camion ampiasaina arakaraky ny abetsaky ny fako taterina ka misy fotoana ilana fiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka amafisiny tompon'andraikitra kosa manandanja ny fahatsapatena ny tsirairay amin'ny fanajana ny fahadiovan'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Nandrindra sy naka ny sary mikasika izay Doda Rajarinjato. Efa manana tety andro andrindrana ny asan'ireo fiara-pitondra fako ny SMA sampandraraha miandraikitra ny fanadiovana eto Antananarivo renivohitra miankina amin'ny faritra misy ilay dabapako ao no mitobaka vetivety ny fako raha vao tsy alaina ara-potoana. Misy kosa nefa ny toerana sasany elanelanina ny fotoana hakana ny fako satria elaela vao feno ny dabapako. Nanomboka ny arivan'ny zoma mialohan'ny fetin'ny Pentecote teo. Niverina tamin'ny laoniny ny fakan'ny SMA ny fako miangona eto an-drenivohitra. Côté teknika zany tsisy olana vitanay no mandamina azy mandrindra azy tany amin'ny taratasy zay nisy olana kely raha nahatsikaritra nareo sabotsy lahady latsinainy zay efa nanenjika le takaitra navelany le fahasairanana teo. Misa 720 teo ny dabapako eto an-drenivohitra 320 kosa varavakely ny camion ampiasain'ny SMA maka fako amin'izao saingy misy fotoana miakatra hatramin'ny 30 isy zany ka ilana fiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka. Nefa ny tombo lesy ny dabapako ny ena mazava ho azy zany le fako iny amin'ny dabapako anikaingana kokoa fa fenony amin'izao tsika mbola manary fako ohatry ny any ambanivohitra hoe tonga dia araraka fotsiny ivelan'le dabapako dia zany sady mana ratsy endrika ny tanàna no manasarotro ny fomba fiasa fa raha mifarafaratsy ny tafiditsika anaty dabapako tsara le fako. Fanamby apetraky ny SMA ny anafainganana ny fakana fako eto Antananarivo renivohitra. Ao anatin'ny fanatsarana apetraka kosa ny fampitomboana ireo dabapako. Na izany aza amafisiny tompon'andraikitra fa manandanja ihany koa ny fandraisana andraikitra sy ny fahatsapatena ny tsirairay amin'ny fanajana ny fahadiovan'ny tanàna. Nanomboka ny alatsinainy teo ka hatramin'ny sabotsy izao ny tsenan'ny lavanila ny Nosy Be no tanterana tao amin'ny fokontany Anjiabe ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy izay tsenan'ny lavanila izay. Milaza hoentitra kosa ny tompon'andraikitra amin'ny fanaraha-maso ny mizana ampiasaina sy ny taratasy rehetra ilaina amin'ny fikirakirana ny varotra lavanila. Ny andindin'izay no arahantsika tao anatin'ity sary manaraka ity. Nahatratra 20 taona ny vokatra lavanila tany amin'ny faritra Diana tamin'ny taona 2024. Araka ny tety andro navoaka ny fitondram-panjakana nanomboka ny 14 Mey teo ka hatramin'ny sabotsy 30 Mey izao ny tsenan'ny lavanila tao Nosy Be. Ny santarana izany tao amin'ny fokontany Anjiabe. Mariana fa mitety ireo fokontany misa enina ao anatin'ny prefektura Nosy Be ny tompon'andraikitra ka entitra ny fanaraha-maso ny mizana ampiasaina
sy ny taratasy rehetra ilaina amin'ny fikirakirana ny varotra lavanila. Ny rehetra manana carte mandataire, préparateur, acheteur, collecteur, izay ihany tompoko no afaka mividy lavany. Varotra lavany dia eto amin'ny tsena ihany. Zay manana an'izay carte zay no afaka manoratra ery amin'ny tableau hoe ity ny vidiny tokony ividiananay n'izay lavany zay. So dia mba hoe le olona tsy eto fa any ambanja dia photocopie no entina ty tsy mety tompoko. Amin'ny article 17 ny arrêté régional dia mametry an'izay fa zay tratra manao an'izay dia misy droit 400 000 ariary payena amin'ny CRV. Nandritra ny andro voalohany nanokafana ny tsenan'ny lavanila atao amin'ny fokontany Anjiabe, iray alina sy iray hetsy ariary ny vidiny omeny mpamboly, raha toa ka 5 alina ariary kosa no lazain'ny mpividy. Vokany tsy mbola nandafotsana ireo lavanila. Tapitra nefa ny andro natokana ho an'ny tsena atao amin'ny fokontany Anjiabe ka hifindra sy toy ao amin'ny fokontany Ampasinaomby. Ne varida gony raiky izy ioty mandeha amin'ny 120, 130, or ke prix ini nentsasaka gony fa tsy ela tsy azony. Manary sahiragna zahay. Efa nandalo ny fotoagna tokony handafosagny lavaniny vangaigny tamin'ny taogno rosy igny kanefa ny raha hita ny refarefa ambany. Misy lavaniny vangaigny tamin'ny 2,5 millions, lavaniny manta izy masaka alafonao amin'ny 1 million. Misy lavaniny vangaigny tamin'ny 3 millions prix de revient nazy izy masaka alafonao amin'ny 1,5 millions. Ke avy amin'ny fotoagna misy atsika izy io amin'ny prix io mifagnalavitry ny prix zay apetraka ny tantsaha ndraiky ny mpivanga. Namafisiny ben'ny tanànany Nosy kosa ny tokony andraisana fepetra iarovana ireo tantsaha sy mpividy vokatra mandritra ny tsenan'ny lavanila toy izao. Fotoana izay tokony tandremana amin'ny resaka vola sandoka sy ny lafiny tsy fandriampahalemana. Votana ho iray hetsy ariary ny taonina sy kontenera ny vidin'ny fanondranana ny lojy mainty maso any Mahajanga araky ny tapaka tamin'ny fiaonan'ny mpandrara sy ny mpisehatra eo amin'izay seha-piariana izay tany an-toerana. Izy ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra nanangona ny vaovao momba izay i Eriko Sambatra ary mitatitra amintsika izany koa sy Angela Lena Andriamasy sy Stefora Kotomalala. Voatazona ho $valonjato isaky ny taonina sy isaky ny kontenera ny vidin'ny fanondranana ny lojy mainty maso. Tapaka io nandritra ny fiaonanisy teo amin'ny mpandrara sy ny mpisehatra eo amin'ny seha-piariana Black Ice, Omaly, natria ny atrikasa izay natao tao amin'ny trano be mivarotra sy ny indostria tany Mahajanga. Nisy ny adievitra ary nangataka ireo mpandrara mba hametrana ny vidiny tsy miovaova mba tsy hisy mifatiantoka ho azy ireo amin'ny fanondranana. Isy ny fiara-miasa eo amin'ny sehatra tsy miankina ho amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra lojy mainty maso ho ahondrana toy ny fantenan'ny ambezo mba hampitomboana sy anatsarana ny vokatra. Nodiniana ihany koa ny momba ny sertifika phytosanitaire, anisan'ny mampikaikaika ny mpanondrana ny mikasika azy io. Manaraka an'izay voaresaka teto ihany koa ny momba ny ataontsika hoe famoahana ny sertifika phytosanitaire satria ny ataontsika hoe ny exportateur zany anisan'ny mikaikaika amin'izy io ahoana mifandena na zavatsara teto na zavaina ny texte isy fivoriana erahan'ny sambararahan'ny fambolena fiompiana sy ny jono miaraka amin'ny exportateur io zany aoriana ahafahana mifandinika amin'ny zavatra tokony atao an'izay. Dia ny farany momba ny ambezon'ny Black Ice dia tapaka teo ihany koa fa isy fiara-miasa amin'ny opérateur privé miaraka amin'ny FOFIFA dia izay mazava azy ny fatra no mandinda azy ivory no fomba hanatsarana an'ilay kalitaon'ny ambezo. Atsoatsy ho tanterana fivoriana iarahana amin'ireo sampandrarany fambolena sy ny fiompiana ary ny jono miaraka amin'ireo mpanondrana lojy mainty maso ahafana mifandinika ny tokony ho atao. Noferana tsy hisy ho latsaky ny $2,000 vidiny eny am-potony ny iray kilao amin'ny lojy mainty maso. Anomboka ny taopitazana ny 20 jona ho avy izao. Tsy ampy ny fanabeazana mikasika ny mazava-dehibe ny fiantohana ny Malagasy araky ny fanazavana trano fiantohana iray ireo orinasa amin'ny ankapobeny no marisika amin'ny fametrahana antoka ho isan'ireo kontinanta beponina amin'ny taona ahafahana miasa nefa i Afrika mandrapatonga ny taona 320 araky ny tatitry ny Banque mondiale itombo hatramin'ny 540 tapitrisa ny mpiasa hatramin'ny taona 530.
Toeram 20 isanjaton'ny mponina maneran-tany dia mponina andrenivohitra ary mitombo aingana be ny isan'ny olona manana fari-piainana amin'ny antonony araka ny tatry ny firenena mikambana. Misy akony amin'ny fampitomboana ny toe-karena sy ny filana ny ara-bola ary ny tolotra io tranga io. Ampikatso izany nefa ny tsy fatokisan'ny mpanjifa ireo trano fiantohana izay mandray anjara ihany koa amin'ny fampiodinana ny toe-karena. Mety ihena ny tanin'ny olona marisika amin'ny fidirana amin'izy ireny araka ny fanazavana tompon'andraikitra iray. Ny olana setraina zany dia izay resaka fanabeazana ny produit d'assurance ka mety mampiena ny confiance en clientèle sy ny mety hoe population cible ao anatin'ny assurance ka ataoko fa manana andraikitra angamba ny mpisihatra rehetrarehetra ao anatin'ny assurance anabe sy izara ny fahaiza-manao ao anatin'ny fivarotana ireny produit d'assurance ireny. Fiantohana aina sy fananana fiantohana orinasa ary maro isan-karazany no entin'ny trano fiantohana sanlanina. Trano fiantohana fantatra tamin'ny anarana hoe Saham teo aloha. Mahana ihany koa ireo karazana fiantohana mifanaraka amin'ny filana indrindra amin'izao fotoanan'ny Covid-19 izao ny trano fiantohana. Amaranantsika ny tapany fahatelon'ny logité ny fanolorana ny loka tamin'ny fisariana Megatombola izay nokarakarain'ny Canal Plus. Miarahabantsika manaraka ny vaovao an-tsary taorian'ny fisaria Megatombola Plus izay natao tamin'ny 20 aprily dia tonga izao ny fotoana andraisan'ireo tsara vitana ny loka. Ireto avy ireo tsara vitana nahazo ireo loka lehibe. Andriary manana malala nirsoa Asimiaja izay nahazo ity fahita lavitra avo lenta ity. Antanirina Soul Zoaline nahazo ny réfrigérateur 150 litres. Arafidy manana Julien avy amin'ny Port Béger kosa nahazo ny loka lehibe indrindra dia ny scooter izany. Maro be ihany koa ianareo nahazo ny loka isan-karazany izay efa miandry anareo eny amin'ny mpanjara Canal Plus manerana ny nosy. Misaotra betsaka ny Canal Plus amin'ilay fanomezana fa tena nahafa-po. Misaotra betsaka ny Canal Plus nameany loka tena mahafinaritra be dia manasa anareo izay mbola tsy badao abonnement mba hanjifa izany fa misy foana ny loha amenantrareo dia misaotra betsaka anareo konkoa nanome an'izay fanomezana izay fa tsara be sady ngeza be. Merci. Mirary fahasalamana antsika rehetra ho lavitry ny coronavirus. Mialohan'ny tena isarantsika andao fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso alakamisy 17 Mey 2024. Atombontsika ny amin'ny tapany avaratry ny nosy izay famantarana ny vinavinany mety ho toetry ny andro izay samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana sy ny faritry Sava eo anelanelany 13 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Ifandimy tahaka izay koa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Sofia, Betsiboka, Melaky ary Boeny Rampitso ny maripana ambony indrindra 14 degré Celsius ary 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Omaloka sy ahitana rosakorana Rampitso any amin'ny faritra Nalanjorofo ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Loatramangoro sy ny faritra Atsinanana eo anelanelany 17 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Nalamanga, Vakinakaratra, Itasy ary ny faritry Bongolava ny maripana ambany indrindra 10 degré Celsius ary 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandimy ihany koa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Moronmani, Matsiatrambony, Iorombe, Vatovafitovinany ary ny faritra Tsimotsinanana ho amin'ny Rampitso ny maripana eo anelanelany 12 degré Celsius sy 17 degré Celsius. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Androy sy ny faritra Nosy ary ny faritra Menabe sy ny faritra Tsimondrefana izay samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro ny maripana ambany indrindra 17 degré Celsius raha toka 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Hatreany koa ny fiarahantsika tato anatin'ny logité tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny fampahalalam-baovatra amin'ny farany teto amin'ny fahitalavitra Dreaming manome fotoanao ho amin'ny manaraka indray ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Beurre Montfleury, Manulcianoni le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, Nanulciano teo, ni le JT.